Ho aminareo ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy JESOA KRISTY TOMPO. Amen. Manazava ny mpino ny tompo. Zany no lohahevitra vaovao amin'izao volana avrily izao. Fa amin'ity anio ity dia manambaratsika ny nofinainan'io fa JESOA KRISTY no fahazavana. JESOA KRISTY no fahazavana. Ao amin'ny filazany tsara nosoratan'i Jaona toko voalohany, andininy voalohany hatramin'ny 17 no manazava izany. Andeha ho vakitsika amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe: tamin'ny voalohany ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Izy no nisy mpiainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Ary ny mazava dia mamirapiratra ao amin'ny maizina, fa ny maizina tsy nandray azy. Nisy lehilahy nirahan'Andriamanitra, Jaona no anarany. Izy tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava mba hinon'ny olona rehetra noho ny teniny. Tsy izy anefa no ilay mazava, fa tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava ihany izy. Tao ny tena mazava izay mahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao izy, ary izy no nanaovana izao tontolo izao, nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Tonga tany amin'ny azy izy, fa ny azy tsy nandray azy. Fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Dia ireo izay tsy nateraky ny rà, na ny sitrapon'ny nofo, na ny sitrapon'ny olona, fa nateraka Andriamanitra. Ray Masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. JESOA KRISTY no fahazavana. Eto amin'ny filazany tsara araka ny Jaona, anombohana ny filazany tsara dia miavaka tsy tahaka ny filazany tsara sinoptika ny fampidirany Jaona amin'ny JESOA eto amin'ny tantara. Raha hitantsika any amin'ny filazany tsara sinoptika dia ny tantaran'ny fahaterahana na ny nativité any JESOA KRISTY no tantaraina any am-panombohana. Nambarany anjely nateraky Maria Virgine teraka tany am-pinanam-bilona, nisy mpiandry-ondry sy ny toy izany. Jaona kosa dia hafa mihitsy ny fahaterahana izay ambarany, izay miainga ao amin'ny teny na lay antsoina hoe verbe na ny parole. Io teny io dia teny maharitra, teny efa ela nisiny, ka ambara aza fa izy no nisy mpiainana, efa nisy hatramin'ny talohany voalohany azy. Io teny io no nahariana ny zavatra rehetra. Io teny io no nahariana ny mazava. Ambara mihitsy eto fa io teny io no mazava. Ambara zany fa ilay JESOA KRISTY fahazavana dia JESOA KRISTY efa nisy hatramin'ny voalohany, eny hatramin'ny talohany voalohany azy. Ary ny ainga atao amin'ny JESOA KRISTY fahazavana io, ny fiposahan'ny mazava rehetra,
teo aminy no niainga ny faharina rehetra. Io Jesosy Kristy fahazavana io no ambarany Jaona eto fa mamakivaky tantara, ka dia indro mipotra eto anivon'ny zanak'olombelona ankehitriny. Efa nahariana izao tontolo izao izy no nisy mpiainana, ary ambara aza fa tonga tany amin'izao tontolo izao izy, fa izao tontolo izao no tsy nahalala azy. Ambarany Jaona ny fahalebiazany ito JESOA KRISTY fahazavana ito. Talohany dia nisy izay nisava lalana azy, tonga ho vavolombelona, Jaona no anarany. I Jaona dia noraisin'ny olona, noraisin'ny fiarahamonina ho lehibe teo amin'ny mpaminana. Kanefa i Jaona mihitsy no miteny fa tsy mendrika na hamany fiakapany azy. Vavolombelona ny amin'ny fisiany fotsiny Jaona, fa lehibe lavitra noho izy lay tena mazava, lay fahazavana izao tontolo izao. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, mazava tsy lefin'ny vanim-potoana lay fahazavany Kristy. Mazava izay mitety ny fiainana hatramin'izay ka hatramin'izao ka ho mandrakizay. Mazava izay tsy lefin'ny zava-manahirana sy ny olam-piainana samihafa eo amin'ny fiainana. Mazava tsy resin'ny fandavan'ny zanak'olombelona, fa na dia nambara aza fa tonga teo amin'izao tontolo izao no mazava, nalaon'ny olona ny aizina, dia indro mbola mijanona ho mamirapiratra ihany ny mazava. Vao avy nankalaza ny vanim-potoanan'ny Paska isika, Paska izay ahatsiarovantsika ilay fandresena mezinezina nentin'i Kristy, nandresy ny fasana, nandresy ny fahafatesana, ary nandresy ny aizina. Teo amin'ny Paska io zany no mampiharihary ny fandresen'ny mazava. Teo amin'ny Paska io no mampiharihary eo amintsika lay fandresena mezinezina teo amin'ny ilay mazava. Afaka miteny izy fa izay rehetra nandray azy, izay rehetra mino azy, dia nandray hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Foana teo ny akanosana, foana teo ny fahalemena, foana teo ny halemena, ny tahotra sy izay rehetra mialoka ao ambany aloky ny fahamaizinana. Miharihary eo kosa ny tanjaky ny mazava izay tsy azo takonana, izay tsy azo afenina, eny mazava ho hitan'izao tontolo izao. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, Jesosy Kristy tenany mihitsy no miteny ato amin'ny filazantsara araka ny Jaona fa izao no fahazavan'izao tontolo izao. Dia ho takatritsika miaraka amin'izay ny mazava rehetra entiny, ary izay miaraka aminy tsy mba mandeha amin'ny maizina, izay miaraka aminy dia hanana ny fahazavana ainy, eny izay miaraka aminy dia tsy hitoetra amin'ny fahanaizinana. Aoka ry havako, azava eo mason'ny olona tahaka izany koa ny fahazavanareo. Meteza ho vavolombelon'ilay mazava amin'ny atao, amin'ny fisainana, mba ho mazava fisainantsika, mba ho mazava eritreritra, mba ho mazava ao am-po, fa indrindra mazava amin'ny asa, amin'ny atao, any anivon'ny fiarahamonina, any amin'ny sehatr'asa misy antsika rehetra any, mba ho any amin'izay misy kristianina dia misy fahazavana. Aoka tsy isika kristianina indray no hanamaloka, hanamaizina ny fiarahamonina efa miamainty, fa aoka isika hitondra fahazavana, dia ny fahazavan'i Kristy, hitondra famirapiratana, eny
hitondra ny fiarahamonina ao anaty tontolo feno fahadiovana, feno transparence, feno madio mangarangarana, satria manana an'ilay Jesosy Kristy fahazavana isika. Eo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Sotranao zay Jesosy Kristy zokinay eo, ny amin'ny teny sy fiainana, ny fahazavana izay natolotra ao, manazava ny andronay, ary tsapanay tokoa fa tsy mandao na mahafoy anay mihitsy ianao. Hiatrika zao herinandro vaovao, volana vaovao izao eo ambany fahasoavanao zahay, dia mangataka ny indrafonao Andriamanitra, hamangy anay, hitantana anay, hampahery anay, ary indrindra Tompo hanazava sy hitsilo ny fiainanay. Ka ny tany mandrakariva Tompo ny mpino kristianina rehetra mba handeha amin'ny fahazavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen.